Ry havana malala, am-pifaliana no zontsika mihaona toy izao indray hiara-hihaino ny Tenin'Andriamanitra, ny hafatra amin'ity tontolo andro omen'ny Tompo antsika ity. Ianareo izay voantso an'i Jesoa Kristy malan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy 11 novambra 2024, ibanjinantsika ny lohevitra hoe Hihaino ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza ame voninahitr' Andriamanitra isika. Ny famindram-pon'i Jehovah no iraiky mandrakizay. Hatramin'ny taranaka fara aman-dimby no ampahafantaran'ny vavako ny fahamarinanao. Fa hoy izaho, Hotovonina mandrakizay ny famindram-po, ny fahamarinanao hampitoerinao any an-danitra. Efa nanao fanekena tamin'ny voafidiko aho, eny, efa nianiana tamin'i Davida mpanompoko aho hoe, Hampitoetra ny taranakao mandrakizay aho, ka nanga seza fiandriananao hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Ary lanitra hidera ny fahagagana ataonao, Jehovah, ary ny fahamarinanao koa ao amin'ny fiangonan'ny olo-masina. Amen. Efa nampionona ny olony sy mamindra fo sy mamindra findra fo amin'ny olony, olony mahantra. Fa Jehovah, Jehovah, efa nampionona. Fa Jehovah, efa nampionona ny olony sy mamindra fo, sy mamindra findra fo. Amin'ny olony, olony mahantra. Dia ho fantatrao fa Izaho no Jehovah ka tsy ho menatra, ka tsy ho menatra miandry Izay miandry ahy dia ho fantatrao fa Izaho no Jehovah ka tsy ho menatrao, ka tsy ho menatrao miandry Izay miandry ahy. Mihoby ry lanitra ary mifaly ry tany ka velony mihoby ry tendrombohitra. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o! Andriamanitra manova ny olona ho amin'ny tsara Ianao. Koa mendrika Anao ny saotra sy ny dera ary ny laza, eny voninahitra no nianarinao masina satria Andriamanitra Tsitoha Ianao. Ilay hatramin'ny taloha indrindra, Ilay anio koa ary tsy miova. Tompo ô, mpanota izahay, koa noho fahotanay dia mamindrà fo aminay. Sasao madio izay mba afa-keloka ary diovy izay mba afa-pahotana. Fenoy fananao masina izay, raha indray ny hevitra tsara avy amin'ny teninao indray, aizanay mihaino izany koa, ka hahafantaranay ny amin'ny tokony hiainanay araka ny toe-panahinao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Deoteronomia. Deoteronomia toko faha-4, manomboka ny andininy fahadimy ka hatramin'ny fahavalo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Indro, efa nampianariko didy sy fitsipika ianareo, araka izay nandidian'i Jehovah Andriamanitro ahy. mba harahinareo any amin'ny tany izay efa hidiranao ho lovana. Koa tandremo ary ataovy izany, fa izany no fahendrenareo sy ho fanananareo saina eny imason'ny firenen-tsamihafa, fa ndre izany lalàna rehetra izany izy ka hanao hoe, Olona hendry sy manan-tsaina tokoa io firenena io. Fa iza no firenena, na dia lehibe aza, no mba manana Andriamanitra akaiky azy tahaka an'i Jehovah Andriamanitra amin'izay rehetra iantsoantsika azy? Ary iza no firenena, na dia lehibe aza, no mba manana didy sy fitsipika marina tahaka izao lalàna rehetra izao, izay ataoko eo anatrehanareo anio? Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana. Dia ilay fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy, ilay tsy tahaka famehy izao tontolo izao, fa hafa mihitsy. Ny hofonaina ho antsika anio ka norenesintsika teo ry havana, ny bokin'i Deoteronomia toko fahefatra, andininy fahadimy ka hatramin'ny fahavalo, dia hita eto i Mosesy mamporisika ny Isiraely mba hitandrina ny lalàna. Koa raha miaina ny toe-panahy araka an'Andriamanitra izy ireo, dia izao, hiavaka ianao, hiavaka ianao. Napetrak'Andriamanitra sy natolony ho an'ny olony tamin'ny alalan'i Mosesy ry havana ny didy sy ny fitsipika mba hotandremany. Toy izany koa ho antsika ankehitriny, natolotra ho antsika tamin'ny alalan'ny mpanompony ny Teniny, izay mirakitra ny didy sy ny fitsipy mba hihavahantsika mihoatra noho ny hafa. Fahendrena sy fahiratan-tsaina no ho tonga sy hananan'izay mitandrina ny didy sy fitsipika. Hitantsika tsara ny tantaran'i Josefa, ilay namidin'ny rahalahiny, ny amin'ny hiafarany koa manoloana ny fahendrena tao aminy. Ry Solomona mpanjaka, naneho ny maha izy azy, ka nangataka tamin'Andriamanitra tamin'ny fahendrena ny hitondrana ireo vahoaka marobe. Fa isika ihany koa ry havana, tian'Andriamanitra hiavaka noho ny fahendrena sy fahiratan-tsaina kasainy mitandrina ny didiny sy ny fitsipiny. Ny zavatra faharoa omen'ny Tenin'Andriamanitra antsika eto ry havana, hevitra ho anao dia izao, dia tonga ho taratry ny fahalehibiazana ianao. Ho tonga ho taratry ny fahalehibiazana ianao. Andriamanitra ry havana dia tena miavaka, ary dia miavaka Izy ary tsy misy toa Azy. Isika mivavaka Aminy ihany no manana Andriamanitra akaiky, ary zava-dehibe izany. Ny dikan'izany dia hoe akaiky na amin'ny fotoana, na amin'ny toerana, na amin'ny fifandraisana. Izany no tena hevitry ny teny ry havana. Andriamanitra miara-monina mihitsy ka tokony ho hita taratra eo amin'ny fiainantsika ny fananantsika Azy ka ahitan'ny olona tokoa ny fikarakarany antsika. Izao ry havana lazain'i Zakaria ny amin'izany, Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro, Amin'izany andro izany dia hisy folo lava any amin'ny firenena samihafa, fiteny, rehetra, hihazona ny sisin-damban'ny Jiosy anankiray ka hanao hoe, Mba handeha hiaraka aminareo izahay, fa efa renay fa momba anareo Andriamanitra. Teny fampaherezana ho anao izany ry havana, ahafahanao ny hoe ahoana tokoa ny fiainanao ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, dia izao, hiavaka ianao, ary tonga taratry ny fahalehibiazana ihany koa ianao noho ny fanananao sy fanantanterahanao ny didy sy fitsipik'Andriamanitra ho voninahitry ny anarany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay, izay milaza Raha miaina ny toe-panahy araka an'Andriamanitra ny mpino dia hiavaka sy ho taratry ny fahalehibiazany koa noho ilay Andriamanitra tsy misy toa Azy, noho ny fitsipika sy ny lalàna iainany. Tompo ô, vavaka Anao izay ho an'ny firenenay. Vavaka Aminao izay ho an'ny marary hokasihanao dia ho sitrana, ho an'ireo mpitsabo koa. Mivavaka amin'ny fanomanana ny Synoda Lehibe faharoapolo atao any Tolignaro amin'ny volana aogositra 2025 izahay. Tompo ô, ampinoninao ireo mana-manjo, tohananao ireo marefo zokiolona sy ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasanay, ny fianarana, ny vavakay. Dia atao amin'ny anaran'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Rainay ô izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, etsy an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Tompon'ny fiadanana anie hameno anareo fiadanana amin'ny zavatra rehetra, ho aminareo rehetra anie ny Tompo. Amena. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.